mianatra eo tongotrao. Alleloia. Miderana Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina. Miderazy eo amin'ny abakabaky ny heriny. Miderazy noho ny asany lehibe. Miderazy araka ny haben'ny voninahiny. Miderazy amin'ny fitsofana ny anjomara. Miderazy amin'ny valisy ny lokanga. Miderazy amin'ny amponga tapaka sy ny di. Miderazy amin'ny zava-maneno tendrena sy ny sodina. Miderazy amin'ny kipantsina maneno. Miderazy amin'ny kipantsina tsara feo. Aoka izay rehetra manam-pofinaina sa mideran'i Jehova. Alleloia. Andeha ho fanohizantsika izao fotoana izao dia ho ataontsika ny laharan-kira 720. Ny laharan-kira 720 ny andiny rehetra no ataontsika amin'ny feo avo eo am-pitsanganana eo ihany. Ny laharan-kira 720 atao voavo ny feonao fideranan'Andriamanitra. Anu
Riray tsara sy masina eny izany-danitra misaotra satria nomenao fotoana indray izahay amin'izao sabata anao masina izao. Mankasitraka anao ny amin'ny fitantananao anay tamin'iny anemana iny ka afaka anatratra izao sabata izao izahay. Ray malalo, manondrika ny lohanay izahay eo anatrehanao. Aoka izahay mba ho voavela heloka ary anisa no vita fihavanana aminao amin'izao sabata anao masina izao. Ary mivavaka izahay amin'izao anio izao. Ny amin'ireo namanay izay tsy manana anjarany amin'izao fotoana izao. Aoka ianao nibitsika ny amin'ny mpampiasa azy ireny mba hampatsiahy azy ireo fa fitsaharana izao andro izao. Ary aoka ny fanahinao ampomizara mba homba azy ireny ka rehefa tonga ny fotoana izay hifanomezana aminao tahaka izao sabata izao dia mba hiaridera akalaza raha nome voninahitra ny anaranao eto izahay. Andriamanitra ny fotoana rehetra ho tanteranay amin'ity sabata ity, ny angatahany aminao no mba hanatrehanao izany amin'ny fafenoana ka mba voninahitra ny anaranao ny zavatra rehetra izay ho ataonay. Ary hiditra ny amin'ny famerenana ny fianarana ny lesona izahay dia engane izany mba tena ho ampiarinay tokoa amin'ny fiainanay fa tsy ianaranay fotsiny. Ary aoka izahay mba tena hampakatony teninao ka mba anisany andray izay tandrifanay tsiraray avy ary mba hampiatra izany eo amin'ny manodidina anay, eo amin'ny mpiarabelona, eo amin'ny mpiaramonina aminay. Fanirianay izany Andriamanitra nefa ianao mpanatanteraka no aoka anatanteraka ny fanirianay sy ny fikasana rehetra. Tononona mivavaka amin'ny anaranao Jesosy. Misaotra ray malalo. Amen. Manolotra ny arahaba ho mba hampiraritsoa amintsika tsiraray avy na tratra izao sabata mahafinaritra izao. Hideran'Andriamanitra isika androany ka izao aoka mba tena hampifantoka ny fijerintsika amin'Andriamanitra isika ka mba ho masina tahaka izany sabata izany ny tenantsika izay tempolon'ny fanahy masina. Koa andeha ary hiditra avy hatrany amin'ny tatitra maneran-tany isika ary anatanteraka ny hira mitenena isika mba hidirantsika ny amin'ny famitinana sy ny famerenana ny lesona izay nianarantsika tao anatin'izay herinandro izay. Andao ary. Do I can't get the opposite side? Yeah, exactly. All right, ready? 1, 2, 3, and... tasted mercy, yet I linger to what's behind. I've seen you in my life, yet I keep the treasure inside. I'm ready to change my thinking, change my mind. To make a difference in my life, and I will leave everything for you, my King. Sail across oceans wide, healing the broken lives. What I believe, it burns in me, my one desire, until I reach the sky. You will engage my life. I'm starting right here at home, 'cause wherever you call, I know I will go.
reach the sky, you will engage my life. I'm starting right here at home, but wherever you go, I know I will go. I will go. You can count on me, count on me, count on me. Jesus, you can count on me, count on me, count on me. Jesus, you can count on me, count on me, count on me. Jesus, you can count on me, count on me, count on me. Yeah. I will leave everything for you, my King. Sail across oceans wide, healing the broken lives. What I believe, it burns in me, my one desire. Until I've reached the sky, you will engage my life. I'm starting right here at home, but wherever you call, I know I will go. I will go. I will go. I will go. Isaorantsika Andriamanitra ny zazaboto namako fa nomeny sabata fitsarana indray isika, nomeny anjara fitahiana koa isika zazaboto hoe andao hiaraka isaotra an'Andriamanitra dia akambana ny tanana dia ahondrika ny loha, akipy maso hiara hivavaka isika. Jesosy zokinay misaotra betsaka fa nomenao fitahiana izay zazaboto miaraka amin'ny ankizy rehetra, dia misaotra manokana anao izay fa afaka amerina ny tantara sy ny lesona izay nianaranay nandritra ny herinandro. Omeo fahendrena izay mba ho mpankatoa mihaino tsara amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny lohateny tantarantsika nandritra ny herinandro dia hoe rano mangidy tonga mamy. Rano mangidy tonga mamy. Ao amin'ny Apokalipsy 7:7-10 misy ny tsy anjerintsika rakizy. Efa nisotro rano mangidy daholo ve aloha nareo efa ninanivakinina mangidy be dia ohatran'izay koa ny zavatra nahazo ny zanak'Israely tany enefitra rakizy. Nitady rano izy ireo tsy nahita rano mamy fa rano mangidy no hitany. Nitondra azy ho amin'ny loharanonaina izy. Izay ny tsy anjerintsika. Mitondra azy ho amin'ny loharanonaina izy. Andao ary araka amerina. Isa 2:3 hitondra azy ho amin'ny loharanonaina izy. Bravo! Rehefa nandeha nivoaka avy tao Egipta zanak'Israely nitarihin'i Mosesy namakivaky ny ranomasina mena ry zareo no tahian'Andriamanitra ry zareo dia faly be ry zareo fa nisy andraona niaraka tamin'ny atoandro dia tsy mahay ny andro izy ary andry afo rehefa alina dia mazava rakizy ny toerana izay hipetrahan'ny zanak'Israely voary tamin'ny biby izy dia tsy nangatsiaka koa izy fa misy andry afo nafanan'izy ireo. Nahatsiaro faly be ny zanak'Israely fa nitahian'Andriamanitra faly avokoa izy rehetra. Efa 3 andro izay nivoaka avy ao Egipta ny zanak'Israely niaraka tamin'i Mosesy. Nisy zavatra nitranga nampalahelo anefa rakizy lany ny rano, tsy nanana rano hosotroana intsony ny zanak'Israely. Ilay rano noentiny avy any Egipta io efa lany, tsy nanana rano intsony tao amin'ny fitoerana rano. Dia nanomboka ny menimenina amin'izay ny zanak'Israely. Mosesy mangateta be nge izay ny ankizy kely koa rakizy ny menimenina rakizy zaho mangeta eta neny mangeta eta ho aza
tsy ny ankizy kely ihany ingeny nangetahety ny olon-dehibe koa de tsy ny olon-dehibe rery ihany koa fa ny biby fiompy rehetra rakizy a nangetaheta avokoa satria tsy nisy rano hosotroana intsony. Tsy hitany Mosesy izay natao nitaraina tamin'Andriamanitra izy. Adino zanak'Israely fa Andriamanitra nge de momba azy ireo foana e. Ny menimenina foana ry zareo. Rehefa nangataka tamin'Andriamanitra Mosesy a de nomen'Andriamanitra vahaolana. Nahita rano ry zareo a tany anefitra rakizy. Io toerana nisy an'io rano hitan-dry zareo io a de efa niandrasan'ny Mosesy ondry taloha tamin'ny Mosesy mbola mpiandry ondry. Efa teo amin'ny toerana io Mosesy. Fantatry Mosesy a fa io rano hitan'ny zanak'Israely io de rano mangidy be. Fa ny zanak'Israely a tsy nafantatra an'izany fa falifaly be zareo. Hoe! Misy rano e! Io misy rano e! Hoe! Falifaly zareo. Niazakazaka nakeny amin'le rano avokoa izy rehetra. Ny ankizy kely nandeha nakeny amin'le rano avokoa. Ny sasany tonga de naka tamin'ny tanana de nisotro. Loza rakizy fa poa. Nangidy be nge le rano e. Nangidy be mihitsy de tezitra be mihitsy zareo. Mangidy be le rano. Mosesy mangidy be le rano. Menimenina be ry zareo. Lay falifaly be fa nahita rano teo iny. Le orakoraka hoe. Lasa alahelo rakizy a. Na alahelo be zareo fa nangidy le rano. Efa mangetaheta be. De nangataka tamin'Andriamanitra Mosesy a. De nitoron'Andriamanitra hevitra izao a. Makay ianao azo ry Mosesy a. De ataovy ao anatin'io rano io. Alefaso ao anatin'ilay rano ilay tapakazo a. Fa hiova ho mamy ny rano. De nataon'ny Mosesy rakizy izany. Naka tapakazo Mosesy a. De nalefany tao amin'ilay rano a. De lasa mamy ilay rano. Niverina nisotro indray zanak'Israely. Ary de faly avokoa izy rehetra fa tsy mangidy intsony le rano a. Fa mamy. De nisotro. Ny biby fiompy koa nisotro daholo. Ny sasany a nandro mihitsy. Ny sasany dia faly avokoa ny zanak'Israely rehetra fa afaka nisotro rano a. Afaka nanadio vatana. Tena faly. Ny biby fiompy rehetra faly. Andriamanitra dia tsy manadino zanak'Israely fa mikarakara azy mandrakariva rakizy. Dia tsy manadino antsika koa Andriamanitra. Tia antsika izy a. Nomeny ny dada sy neny antsika mba hitarika sy hiaro antsika, ho mpikarakara antsika. Dia isaorantsika Andriamanitra no fitahiana. Fa tsy ny zanak'Israely ihany nge ny tian'Andriamanitra e. Fa isika rehetrarehetra ato an-trano koa izay manaraka an'izao fandarana izao dia mikarakara antsika foana Andriamanitra. Andao sika hisaotra azy a no izay fikarakara an'izay dia akambana indray ny tanana ondrika ny loha kipo ny maso. Andriamanitra misaotra anao izay fa nomenao tantara mahafinaritra be. Ay ianao a nikarakara ny zanak'Israely fa iny ela be. Ary dia mikarakara anay koa ianao amin'izao fotoana izao. Tsy foinao zahay. Dia omenao anjara mandrakariva eo amin'ny fiainanay. Na sakafo izany, fahasalamana, rivotra, masoandro sy ny sisa. Dia omenao anay avokoa ireny noho ny fitiavanao anay. Dia misaotra anao izay Jesosy noho izany fitiavana lehibe izany. Dia tahiro namanay izay manana olana, manana tsy fahasalamana, mangataka vavaka izay mba hanasitrananao an'ireny namanay rehetra ireny. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny farany indray ny tantara izay niarahantsika dia manome fotoanantsika indray amin'ny manaraka. Endry tsara daholo fa mbola misy lesony ankizy a. Veloma daholo rakizy. Faly miarabany ankizy kely rehetra indray ny tenako a tratry ity sabata mahafinaritra ity. Hiaraka amerinetiny lohahevitra fafiry motsika. Lohahevitra faraika amby folo izay manao hoe Andriamanitra no mitari-dalana. Andriamanitra no mitari-dalana. Ny andalan-teny nataontsika fitadidy dia hita ao amin'ny Jaona 7:7-9. Ary raha andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, ka izay hitoerako no hitoeranareo koa. Ary raha andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, ka izay hitoerako no hitoeranareo koa. Jaona 4:7.
mbola ny tantara Mosesy any ange zao rakizy no arahantsika e. Rehefa tsy nankatoan'Andriamanitra mantsy rakizy Mosesy tamin'ny kapohan'ny vatolampy dia navoaka an'Andriamanitra hoe tsy mahazo mitondra ny zanak'Israely ho any amin'ny tany izay nampanantenana. Ka hatreto izany dia tsy afaka manantena ho any i Mosesy, ka dia nanendrim-pitarika vaovao ho an'ny zanak'Israely Andriamanitra dia tsy iza izany fa i Josoa. Dia natolotry Mosesy any Josoa izany ny fitantanana ny zanak'Israely. Rehefa avy eo dia nananatra azy ireo mafy i Mosesy mba hitehirizan'izy ireo ny tenin'Andriamanitra sy mba hahatongan'izy ireo atoko mandrakarivan'Andriamanitra eo amin'ny fiainany, ary mba hahatongan'izy ireo koa hiankina tanteraka amin'Andriamanitra. Rehefa vita izany anatranatra izany rankizy dia niakatra teny amin'ny tendrombohitry Nebo Mosesy. Rehefa tonga teny izy dia nafinaritra fa naseho an'Andriamanitra Mosesy daholo anie ny zavatra ho avy rehetra tamin'ny alalan'ny fahitana. Dia maro izany ny zavatra izay hitany, nanomboka nasehony teo nahatazana ny tany Kanana, hoe ry ny tany nampanantenana, dia ny zavatra marobe izay mbola ho avy nasehon'Andriamanitra teo. Mahafinaritra tokoa rakizy Andriamanitra, fa manana drafitra mahafinaritra eo amin'ny fiainantsika izy, ka tahaka ny Mosesy dia efa naseny mitazana sady ny tany nampanantenana itsika, dia ny mbola ety tany amin'ny alalan'ny famakiantsika amin'ny Baiboly sy ny fanahy faminaniana. Mosesy tamin'izany nahita fahitana, fa itsika kosa rehefa mamaky Baiboly sy ny fanahy faminaniana dia afaka mahita sady ny tany nampanantenana dia ny fiainana mandrakizay izay miandry antsika. Ny rian'Andriamanitra antsika nefa dia nitehirizantsika izany amin'ny alalan'ny fahatokiana sy ny fametrahana azy ho lohalaharana eo amin'ny fiainantsika, ka dia mba izy no mpitaridalana ny ankizy kely rehetra amin'izao fahazazana izao, ka mandra-piavin'i Jesosy eny amin'ny rahoalanitra. Ka dia tsarovy ary fa manomana toerana mahafinaritra ho anao sy ho ahy Jesosy, ary iriny itsika ho any raha matoky azy hatramin'ny farantsika, ka dia andeha izy no safidintsika hitaridalana antsika rakizy. Dia izay indray ary ny androany mirary sabata feno fitahiana ho an'ny ankizy kely rehetra. Veloma daholo ho amin'ny manaraka indray. Miaraba ny tanora zandry indray ary. Tonga indray ny fotoana amerianantsika ny lesona izay nianarantsika nandritra ny herinandro. Andeha ary isika amerina ny lohateny sy ny tsy anjery. Lesona fa 1:10 mahery fo. Tsy anjery. Ary hoy Jonatana tamin'ny zatovo mpitondra ny fiadiny. Andeha isika kany amin'ny miaramilan'ireo tsy mifora ireo. Angamba ombantsika Jehova fa tsy misy mahasakana an Jehova tsy hamonjy na maro na amin'ny vitsy. Samuel 1:4-12 andininy 9. Zay ny tsenjerintsika. Andeha ho fitiantsika ary ireo lesona noraisintsika nandritra n'izay herinandro izay. Eo am-piomanana hiady amin'ny Filistina ny zanak'Israely tamin'io fotoana io. Natahotra tokoa zareo satria ohatrany hoe atody miady am-bato, satria tsy mba nanana fitaovam-piadiana mahery vaika ny zanak'Israely fa atsamitady tsipika zana tsipika, izay ny mba fitaovany. Ary tena niraviravin-tanana ireto zanak'Israely ireto teo anatrehan'ireto Filistina izay matevina mihitsy ny fitaovam-piadiany. Ny mpanjaka Saoly no mpitarika an'izy ireo tamin'izay, ary tsisy afa-tsy ny mpanjaka sy ny zanany lahy dia i Jonatana izany, izay ihany no manana fitaovam-piadiana. Natahotra izy ireo, nipetraka teo ambany alokaloky ny hazo ampongaben-danitra ny sisa azon'izy ireo atao, ary ny sasany moa dia nisitrika tany anaty lavabato, tany antsefatsefa-bato tany mba hiaro ny tenany. Nataon'ny Filistina fiomehezana izy ireo tamin'izay, izay antsoina hoe miaramilan'i Jehova zanak'Andriamanitra. I Jonatana zanak' Saoly kosa tamin'izay, araka ny famporisihan'Andriamanitra azy, dia nahatsapa izy fa misy zavatra tokony ho ataony, misy zavatra tokony hidirany an-tsehatra eo anatrehan'izao zavatra izao. Dia inona no natao? Lasa
izy sy ny mpitondra fiadiny a nanankina ny fiainan'izy ireo sy ny adin'izy ireo tamin'Andriamanitra, nametraka ny fikasany teo am-pelatanan'Andriamanitra ary anatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra irery ihany ny fanirian'izy ireo, dia indro fa nibata fandresena ireto mirahalahy ireto. Ary ny fandresena dia tsy ho azy mirahalahy ihany fa ho an'ny Israely iray manontolo ary indrindraindrindra fandresena ho an'Andriamanitra. Izay ny vokatry ny finoana izy mirahalahy sy ny fanekena izy mirahalahy ampiasain'Andriamanitra tamin'izay fotoana izay. Zava-dehibe ny fitokisana tanteraka amin'Andriamanitra, zava-dehibe ny fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra ka nahatonga fandresena ho an'Andriamanitra izany. Nitondra fiovana ho an'ny hafa ihany koa izany. Ianao ve mba afaka hitondra fiovana ho an'ny hafa? Matsapa ve ianao fa misy zavatra ilain'Andriamanitra ho ataonao koa eo amin'ny fiainana indraindray? Ary tokony hanao dingana ianao mba hampisy fiovana eo amin'ny fiainan'ny hafa, mba hitondra fandresena ho an'Andriamanitra. Tsy mbola natsapa izany ve ianao? Ary niadinao ve rehefa misy zavatra manahirana mba napetraka ao tamin'Andriamanitra, sady mandeha fotsiny ianao? Tsy miandry an'Andriamanitra hitarika anao ianao, fa dia izay hitsiny ihany fotsiny hitsiny. Minao fa ny lesona izay nianarantsika tamin'ity herinandro ity dia nitondra fanapahan-kevitra mahafinaritra, fanapahan-kevitra tsara ho antsika tsirairay, ary fahatsapana fa manome antsika ny fandresen'Andriamanitra rehefa manao sitrapony isika, ary hahatonga antsika hametraka ny fanahintsika sy ny adintsika rehetra eo anatrehan'Andriamanitra. Alao Andriamanitra ny hiditra mitsehatra fa isika ihany dia fitaovana tsotra ihany fotsiny mba hibata fandresen'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Izay ny amin'iny lesona iny dia mirary soa ny tsirairay avy ary. Amin'ny fifaliana no iarabana ny tanora mantoanto rehetra, iarabana ihany koa ny ray aman-dreny rehetra, ny zoky sy ny zandry rehetra nahatratra izao sabata masina izao. Lesona faha 12 ny anarantsika nandritra ny herinandro iny, ary hofitiantsika amin'ity anio ity. Ny lohateny dia ny hoe vavolombelon'Andriamanitra. Vavolombelon'Andriamanitra. Ny tsenjery dia mino fa samy mahay avokoa isika rehetra, matetika 7 andiny 7 ka hatramin'ny 20 azafady. Andeha hiarantsika mamerina izany. Koa mandeha any ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisazy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandy tiako anareo. Ary indro izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Taorianan'ny Jesosy izay teto tany dia ny apôstôly Paoly no nanao fitoriana mahery vaika indrindra momba an'izany ny fitiavan'i Jesosy izany. Ny apôstôly Paoly dia tsy iza akory fa ilay Saoly teo aloha. Izy dia zanaka fariseo ary nafana fo indrindra. Ny fariseo dia fatra-pitandrina indrindra ny lalàna jiosy, ary i Saoly dia tena nafana fo indrindra tamin'izany. Anisan'ny mpitazona akanjo izy tamin'ny fotoana izay namonoana any Stefanina rehefa notoram-bato Stefanina. Nanenjika ny fivavahana kristianina i Saoly, ary tamin'izay fotoana izay indrindra rehefa nandeha ho any Damaskosy izy no nifanena tamin'i Jesosy. Ny zavatra azo ny tenenina dia ny hoe fa iza moa ianao izay enjehiko, ary nivaliana tamin'izay fa hoe izany Jesosy izay enjehinao. Niova ny zotra ny lalan'ny fiainan'ny Saoly nanomboka teo, ary novana moa ny anarany ho lasa Paoly ihany koa. Nafana fo indrindra tamin'ny fitoriana ny filazantsara izany apôstôly izany, ary navita kilometatra maro tamin'ny toerana izay nalehany. Navita 2,000 kilometatra nitoriana ny tenin'Andriamanitra izy. Nandalo fisedrana maro izy tao anatin'izany fitoriana izay nataony izany. Nisy nandeha tongotra, nisy nandeha sambo, ary nisedra zavatra maro. Indraindray izy vaky sambo, indraindray izy noazain'ny bibidia, indraindray izy nikekerin'ny biby, indraindray izy nirobany jolahy, ary navela ho faty tao anatin'izany fanompoana izany ny apôstôly Paoly. Nijoro vavolombelona ho an'Andriamanitra mandrakariva nefa izy satria fantany fa tia azy
Andriamanitra ary izy koa dia tena tian'Andriamanitra. Dia mametraka fanontaniana amin'ny tanora mantoanto tsirairay ary aho hoe toy ny ahoana reny fitiavanao an'Andriamanitra dia inona no azonao atao anehoana izany fitiavana sy tantarana izany fitiavan'Andriamanitra izany amin'ireo rehetra manodidina anao. Nomen'Andriamanitra talenta sy fanomezam-pahasoavana ny tsirairay avy mba ho ampiasaina mba ilazana ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny hafa. Mety hoe tsy hanananao ny fanomezam-pahasoavan'ny hafa fa hafa ny zavatra hanananao kanefa izay rehetra nomenanao dia irian'Andriamanitra indrindra ny mba ampiasanao izany ho amin'ny asan'Andriamanitra sy ho ijoroanao vavolombelona mba ho an'Andriamanitra. Samy hafa hoy aho kanefany dia ny zavatra tsara indrindra dia hoe ampiasainao ho an'Andriamanitra amin'ny herinao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny sainao rehetra izay rehetra nomen'Andriamanitra aho mba ho anao. Ny zavatra tokana manan-danja dia ny mivoaka any ivelany sy mizara. Rehefa hijoro vavolombelona ianao dia toy ny hoe mpiady milahatra ary ianao dia ilay mivoaka eo aloha ary ny rehetra dia mamely anao avokoa satria ianao ny eo aloha miady. Dia toy izany fijoroana vavolombelona. Mety hisehatra zavatra maro samihafa eo amin'izany fijoroana vavolombelona izany fa ny rariana dia hoe ajoro hatramin'ny farany ny tanora mantoanto rehetra eo amin'ny fijoroana vavolombelona izay atao. Arak'ilay tsinjery izay ny anarantsika ny andritry ny herinandro dia misy ny teny fampanantenana hoe indro izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Dia mirariso ny tanora mantoanto rehetra mba hijoro ho an'Andriamanitra, hijoro vavolombelona ninninona fisedrana, ninninona zavatra lalovana dia hijoro ny amin'ny fitiavan'ny Kristianao, aneho izany fitiavan'ny Kristianao izany amin'ny manodidina rehetra ary aneho fa tianao Andriamanitra ary tianao ihany koa Andriamanitra. Dia mirariso indrindra re veloma amin'ny fiarah-mianatra manaraka indray. Dia endrika miramirana falifaly mandrakariva no iarabanantsika zatovo rehetra amin'izao sabata izao indrindra ny tombontsoa lehibe izay ananantsika afaka miaraka mamerina mianatra ny ten'Andriamanitra. Lohateny anankiray no ny rahantsika nidinika tamin'ny herinandro iny ilay manao hoe izaho sy Jesosy. Izaho sy Jesosy ary amin'ity sabata ity no anatanterantsika fanandramana ho amin'izany mba ho tonga zava-misy eo amin'ny fiainantsika izany hoe izaho sy Jesosy izany. Ny tantara moa izany na ny andin'ny fototra dia hitantsika ao amin'ny Lioka 7:20, 9 sy ny 7. Lioka 7:20, 9 sy 7 dia toy izao voalaza aminaran'i Jesosy. Fa Zakaiosy kosa nitsangana ka nanao tamin'ny tompo hoe indro tompoko, ny antsasaky ny fananako omeko ny malahelo. Ary raha misy zavatr'olona nalaiko tamin'ny fanambakana dia onerako avo efatreny izany. Ary hoy Jesosy taminy, anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena. Ny tantarany Zakaiosy sy Jesosy izany no irariana ihany koa mba ho tantarako sy ho tantaranao miaraka amin'i Jesosy. Fa inona tokoa moa ny zavatra nisy? I Zakaiosy ilay mpamory-hetra, ilay antsoina koa hoe mpanota, rehefa jerentsika ilay Lioka 7:20 dia 9 dia zao nananany olona alahelo ity Zakaiosy ity satria nalainy tamin'ny fanambakana ny zavatr'olona, ny fananan'olona. Dia hoy izy hoe onerako. Rehefa mifanena tamin'i Jesosy izany Zakaiosy dia natsapa hoe tsy nety nataoko hananany olona alahelo satria nalaiko tamin'ny fanambakana ny zavatr'olona, onerako avo efatreny izany. Dia hoy Jesosy hoe anio ny tonga atao amin'ity trano ity ny famonjena. Ary tanora malala, samy mandinika isika. Misy olona firy manana alahelo aminao. Zany indraindray eritrerisika hoe zavatra mandeha ho azy. Fa matetika eo amin'ny fiainantsika zatovo dia hananany olona alahelo isika. Dia miezaka isika mba hoe ahomby, miezaka isika mba hoe handray famonjena amin'ny fiainantsika andavanandro nefa ohatrany tsy mety tafavoaka mihitsy. Aika ny antony
anana ny olona alahelo isika. Eto zany de mandray lesona isika. Raha misy olona nambakaitsika, misy olona manana lahelo amintsika, de zao ny fotoana mety anonerana an'izany. Aza vela andeha ho azy ny zavatra nataontsika tamin'ny olona fa tsy mahatsara antsika zany. Zay ny lesona anankiray lehibe. De onero zany. De afaka miteny Jesosy hoe anio no tonga eo aminao koa ny famonjena. Satria ny dikan'ilay hoe ianao sy Jesosy na izaho sy Jesosy, de Jesosy miteny hoe tonga ao aminao ny famonjena, azonao ny famonjena, atolotro anao ny famonjena. Izay le hoe ianao sy Jesosy, izaho sy Jesosy. Lesona faharoa izay horaisintsika maranantsika sady de zao: Jesosy dia ny an-trano tao amin'ny tranon'ny mpanota, de Zakaiosy zany. Jesosy zany de tsy mba nanavakavaka mihitsy. Ny olona rehetra de tsorina amintsika fa tsy te hiditra na de ao an-tranon'ny Zakaiosy aza, satria Zakaiosy de malaza fa mpanota, mpametsifetsy, ary tsisy afaka ny hosakaiza mihitsy satria ny olona rehetra de manana lahelo aminy. Iza koa niditra ao an-tranony. Jesosy nefa niditra tao an-tranony, ary dia nanao fanankianana an' Jesosy avokoa ny olona rehetra hoe miditra ao an-tranon'ny mpanota izy. Tsy hain'ny olona mantsy fa ny ahatongavan'i Jesosy de ho an'ny mpanota. Tsy tady marina izy fa mpanota. Ary zay ny lesona farany horaisintsika zany hoe ianao aza manavakavaka. Aza manavakavaka ianao. Mety hoe mpanota be le namana, mety hoe iza koa ny namana amin'iny, zany re tsy ho any an-trano reny, ny toetra ny reny sy ny sisa. Fa raha tena mba solo-tenan'i Jesosy ianao de zany indrindra no anantonanao hijerenao azy. Ary na izy raha mety hiova hoe ay ve ianao mba tia ihany, nefa za nge ka tsy tsara e, za raha tsy toetra, za mpanota, de anova azy zany. Indrindra rehefa teneninao hoe tonga ato amin'ity tokantrano misy anao ty famonjena, ny tsy nety nataonao rehetra, ny alahelon'ny olona rehetra taminao, onero zany, de hitondra famonjena ho an'le olona ianao. Zany hoe misy fotoana zany ianao misy olo-tena an' Jesosy, de ianao indray solo-tena an' Jesosy, de le ramanao indray maka ny toeranao. Misy fotoana ihany koa nefany ianao de iny Jesosy manantona anao, zany hoe ianao ihany koa zany, na de tsy tianao aza ny olona rehetra, ohatra mifosa sy miresadresaka momba anao ny olona rehetra, namana rehetra, ny fianakaviana rehetra, de tonga ao anao Jesosy, ampetranao izy, de ny tsy nety rehetra fantatrao angely izy, hainao eritrereto, de onero, de ho Jesosy hoe afaka hiteny izy, tonga ao aminao koa famonjena. Toy izay ny lohahevitrintsika tamin'ity anio ity zay iriko indrindra naovantsika fampiarana. Mandra-piresaka indray ary. Isaorantsika ireo mpampianatra izay nametina ny lesona teo aloha, de ny leson'ny zazabody izany, ny zaza minono no mantoanto ny tanora zandrany sy ny zatovy fa zao andeha hiditra ny amin'ny lesona ny tanora zokiny, fa merenina ny leson'ny tanora zokiny sy ny any lehibe kosa indray tsika, fa mialohan'izay aloha de andeha anaraka irairay isika. Matsiaro resy ve ianao,
Faly miarabantsika tsirairay avy indray natratra ity sabata masina ity, indrindra moa isika ao amin'ny kilasy ny tanora zokiny iaraka merina amitina moa mazava ho azy ny lesona fa 1 isika dia ilainy tondra ny lohateny manao hoe fiainana feno korontana. Maniry indrindra hoe ity fiarahana mamintina androan'ity indray dia azahoantsika fitahina manokana satria zava-dehibe daholo izay noentin'ny lesona tamintsika, indrindra tao anatin'izay herinandro izay. Ny toko sy andiny tsoratra masina fototra izay niorena n'ity lesona ity moa araka ny efa niarahantsika nianatra dia ny Matio toko 7:20 dia ny andininy 7 ka hatramin'ny 1:10 fa ny tsirairay avy samy mifidy andininy ankiray tao anatin'izay andalan-tsoratra masina izay ilay atao tsy anjery tsara indrindra raha merina n'izany ankehitriny ndao hoe samy ianao ny azy ieny izay indrindra. Niaraka nianatra isika ny amin'izany hoe fiainana feno korontana izany, fa raha ny tiany lesona resahana dia resaka fisarahana izy ity, indrindra moa raha ohatra ka mpivady efa niroso amin'ny fanambadiana no resahana. Ary ny rahantsika nianatra dia hoe Andriamanitra tsy mankasitraka velively ny fisarahana raha ny resaka mpivady satria efa misy didy tahaka ny lakôly izay nandraketan'Andriamanitra ny anankiroa izay nifanaiky ho mpivady nakamba ny fanambadiana dia tsy inona izany fa ny firaisana ranofo, ary tsy takatry ny sain'olombelona mihitsy ny hoe ahoana moa fa Andriamanitra mihitsy no miandraikitra n'izay hoe fandraiketana an'ilay mpivady ho lasa olona iray moa ary anankiroa izay. Dia io resaka hoe fisarahana io zany raha ohatra ka misy dia tena hoe marary ary misy fiantraikany amin'ny andaniny sekilany satria zavatra efa anankiroa ny raikitra izany no sarahana dia tsy maintsy misy hoe ambinambiny kely rimbona nanaraka ny anankiray ary ambinambiny kely rimbona nanaraka ny anankiray. Ary ny rahantsika nianatra moa fa na inona fisarahana eo amin'ny fiainantsika olombelona dia marary foana zany, na ho an'ny mpivady io na ho an'ny hoe mety nisy fahafatesan'ny olona akaiky na olontiana na mety ho fifindramonina fotsiny na fisarahana amin'ny olona samy olona dia marary foana. Ka maika moa fa ao anivon'ny fianakaviana, ao anivon'ny mpivady no hoe misy an'izany dia marary. Dia ny anarantsika ary fa mba hisorohana an'izany dia ny tokony ho ataontsika ao an-tokantrano ao ny zatovo zany ny tovolahy sy tovovavy izay mbola tsy nidroso amin'ny fanambadiana dia mianatra an'izany sady, ary isika izay efa miaina an'izany fiainan'ny mpivady ao an-tokantrano izany koa dia izany no lesona hoe tokony isika hianatra an'izany hoe miaina fity mifamaly, ny fahasamihafana, ny firaisana, ny fahamarona, ireo no ankasitrahan'Andriamanitra dia mba izany ihany koa no ataontsika izay hifandrindrany ao an-trano ao, fa tsy hoe samy miezaka aneho ny maha-izy azy dia lasa tsy mitady firaisana. Ary ny lesona lehibe indrindra izay ny anarantsika mba tsy hoe hisemban-drahona zany ny fahasambaran'ny mpivady dia mianatra mamela heloka tahaka ny Kristy. Ary io ilay ny anarantsika hoe tsy impito ihany, tsy impito amin'ny fitopolo akory ary fa imbe dehibe mba tsy voakajikajy akory ary tahaka ny namelan'ny Kristy atsika rehefa manota dia mba hianatra an'izany koa isika ao an-tokantrano ny mpivady mianatra amin'ny famela heloka. Ary izay ilay ny anarana hoe Kristy mantsy ny teny hoe ny hamafy ny fonareo izy nanekena hoe afaka misaobady fa tsy tokony ho mafy fa hay hamela heloka. Dia eo indrindra ihany koa Kristy zany ny teny fa ny antokana azo anekena ny fisaraha-panambadiana dia ny fitsangantsanganana, kanefa koa izy tsy voatery tsy maintsy izay ny rosoana fa azo atao soamantsara ny mianatra ny fifamelan-keloka dia amin'izay fotoana izay dia afaka mikambana, afaka mitohy hatrany ny fiarahana, ny firaisana, ny fifandraisana eo amin'ny mpivady. Dia lesona lehibe anankiray izay tokony ho raisintsika eo amin'ny fiainantsika ara-panahy. Andriamanitra mantsy ilay vadintsika dia tokony ho tandremantsika tsara ihany koa. Raha mihodina sy mitsangatsanga amin'ny foana isika dia rariny raha hisara-panambadiana amintsika Andriamanitra, ka andeha koa isika hamidra-pihavanana aminy amin'ny fotoana rehetra. Andriamanitra mamindra fo sy mianatra, mamela heloka ary mahari-po dia tokony afaka mifandrindra tsara amin'ny fifandraisana aminy isika dia hitoetra ho tsara fifandraisana amin'ny foana ho mpivady raha izay ny sary anehoana azy fa tsy hoe misaraka amin'Andriamanitra. Dia maneho ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra zany ny fanambadiana andeha tsy hampirafy an'Andriamanitra kanefa koa amin'ny ankonana tsy hampirafy fa hiaina ampitiavana amin'ny fifandraisana miraikitra tahaka ny nampiraiketan'Andriamanitra ny fanambadiana tamin'ity. Andriamanitra ny hitantsika tsirairay avy ary maniry sabata feno fitahiana ho an'ny ankonana rehetra, mirary ihany koa fiaraha-mianatra ahitana fitomboana amin'ny Kristy ho amin'ny manaraka indray. Mandra-pionary.
faly izay satria afaka miaona ary afaka miara-mianatra aminao indray tao anatin'ny fandaharantsika. Ny lohateny zay nojerentsika anatrany herinandro iny a de ny hoe maniry ny tsara lavitra. Minao fa lohateny zay mampangetahitantsika fatratra izany. Na novorizantsika fahalalana ihany koa ary mbola ampitombo ny fahalalantsika androany. Melohany anaovantsika an'izay jeritodiky ny herinandro izay dia raisina ho fifaliana ny manasanao hiaraka hivavaka. Rainay be fitiavana ny an-danitro misaotra sy mideranao zay satria tsapanay ny alehiben'ny fitiavana sy ny famindram-ponao. Tsapanay ny fahendrenao tamin'ny alalan'ny fitantananao ny fiainanay tsiraray avy ary tsapanay ny famelan-keloka zay ataonao. Mahatonga anay ahita fifaliana sy afaka mandray zao fandarana izao indray. Tompo noho ny haben'ny famindram-ponao dia mitenena fa voninkiaino zay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Maniry ny tsara lavitra no lohateny zay niarahantsika teto tamin'ny herinandro iny. Ao amin'ny Korintianina voalohany toko 10 ny andinin'ny 9 ny andinin'ny fitadidy manao hoe atra ny zavatra zany dia tonga anatra ho antsika mba tsy ho pila zava-dratsy isika toy ny nilany ireny. Korintianina voalohany toko 10 ka ny andinin'ny 9. Ary mpiara-mianatra namana nosoratana ny testamenta taloha mba hampianatra atsika, anatsoatsika lesona ary atonga atsika tsy hamerina reo fahadisoana zay nataon'ireo zokintsika tamin'ny finoana fa mba andehanantsika mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra izany. Maneho ohatra mikasika ny fifandraisana ny Hebreo toko 9 ny andinin'ny 5 manao fanompoam-pavahana amin'izay endrika sy aloky ny zavatra ny an-danitra reo mpisorona tao amin'ny tempoly tao amin'ny testamenta taloha. Ary ananantsika anjara izany satria ny fanompoam-pavahana izay atao any an-danitra dia mahakasika ny fiainantsika tsiraray avy. Ny rafi-pivavahana sy ny fanatra tamin'ny testamenta taloha toy izay hita tao amin'ny Levitikosy ohatra dia maneho ohatra maro ny amin'izay efa hitantsika teto. Tandindona eo amin'ny testamenta taloha izay manondro fahamarinana voalaza any amin'ny testamenta vaovao. Raha raisika ohatra ny ra ivon'ireo fomba mpivavahana tao amin'ny testamenta taloha ny ra sy ny fandatsahan-dra ary ny famafazana izany. Tsy mahafinaritra zany, tsy natao hafinaritra satria mahakasika ny zavatra ratsy indrindra eto amin'izao tontolo izao dia ny fahotana. Kanefa dia nosoratana mba ho lesona ho antsika. Tsy mandatsaka raha ho famelan-keloka intsony isika kehitriny raha biby fa manana lay raha zay an'ny zanak'ondry tsy misy kilema sady tsy misy petipetina dia ny rano Jesosy araka ny fanambaran'ny apôstôly Petera zay mamela sy manadio antsika ho afaka amin'ny fahotana. Rehefa mijery ny fiara-mianatra atao teto nandro isika dia mahita fa mampatsiahy ny mpamaky azy andray amin'ny mpahamatorana ny lesona ny anarana avy tamin'ny fitaren'Andriamanitra tamin'ny lasa reo toko sy andininy ao amin'ny Hebreo toko 4 andininy 120 sy ny manaraka. Fandrao isy olona latsaka amin'ny tsy finoana tahaka izany koa, izany hoe aro fanina ho antsika mba tsy ho latsaka any amin'ny hantsany tsy finoana no antony nanoratan'Andriamanitra izany teny izany ho antsika. Miresaka ny amin'ny fifandraisana misy eo amin'ny finoana sy ny fitsaharana ny Hebreo toko 4 eo amin'ny andininy 7. Ary efa mino sy matoky an'ilay nampanantena fitsaharana dia Jesosy isika dia afaka manantena fa miditra amin'ny fitsaharany ihany koa. Mazava ny antso zay alefan'Andriamanitra amintsika tsiraray avy ao amin'ny Hebreo toko 4 ny andininy 4 hatramin'ny andininy 7 zay efa andininy tsy vaovao amintsika ary amin'ny Salamo 5:10 manao hoe aza manamafy ny fonareo. Ary mpiara-mianatra namana mazava loatra faniditra tao amin'ny tany nampanantenana ny Israely. Taranaka vaovao no ny ampitany sisy tany ary naka ny tanàna manda sy ny toetra tao niaraka tamin'ny fanampian'Andriamanitra. Tsy niditra tamin'ny fitsanan'Andriamanitra ireo zay maro anisa satria maro ny tsy niaina ny fanandraman'ny famonjena ao amin'i Jesosy
noho ny tsy finoana. Ary zany no mahatonga ny fampitandremana ataon'ny apôstôly Paoly amin'ny epistily nosoratany manao hoe sao de ho latsaka amin'ny tsy finoana ihany koa isika. Tsy misy hevitra mihitsy ahafahantsika mandray ny famonjena raha tsy amin'ny alalan'ny finoanan' Jesosy. Na de nampifandraisana tamin'ny tany aza ny fitsarana de mihoatra no ny tany nonenan'ny olona izany. Maneo fahamehana ny hoe anio. Midika izany fa tsy misy intsony ny fotoana ho lanilaniana foana, mitaky valiteny entitra sy fanapaha-kevitra eo no eo ny fampiasana ny hoe anio eo amin'ity fanambaran'ny apôstôly Paoly ity. Aza manamafy ny fonareo. Rehefa nandray ny toromarika zay nomen'Andriamanitra reo vahoakany, ka nino ny antso zay nalefa, ka nanaiky ny fitarihana zay nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpanompony, dia niditra soamantsara tao amin'ny tanàna nampanantenaina izy ireo. Toko zany ihany koa no misy antsika tsiraray avy. Raha mamaky ny Galatiana toko 3 isika, ny 9:20 hatramin'ny 9:20 dia mahafantatra ny toetoetra ny vahoakan'ilay fanekena zay nataon'Andriamanitra talohan'ny azo fijaliana. Ao amin'ny Galatiana toko 3 ny 9:20 ka hatramin'ny 9:20 zay mampianatra antsika fa tsy misy intsony na jiosy na grika na andevo na tsy andevo na lahy na vavy ao amin'ny tontolo-kevitra resahan'ny Paoly. Izany ny fanambarana izany de manamafy amintsika fa tsy manavakavaka ary misokatra ho antsika, mahatratra antsika zay nosokajin'ny jiosy ho jentilisa ny fahazahoana mandova ny fiainana mandrakizay. Galatiana toko 3 de raha isika manomboka amin'ny 9:20 sy ny manaraka. Fa ianareo rehetra de zanak'Andriamanitra amin'ny finoana ny Kristy Jesosy. Fa na iza ianareo no natao batisa ao an'i Kristy dia mitafy an'i Kristy. Tsy misy tsony na jiosy na grika na andevo na tsy andevo na lahy na vavy. Fa iray ihany ianareo rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy, fa raha ny Kristy ianareo de taranak'i Abrahama sy mpandova araka ny teny fikasana. Ry mpiara-mianatra namana, matetika no nampiasaina ny Hebreo toko 4 hanasongadinana ny fitandremana ny sabata andro 7. Ny hafa indray mampiasa an'izany mba hanoerana ny mandro fitsarana ny sabata no ny fiheverany fa isy ny fitsarana hafa. Ny fitsarana toy ny sabata zay natao ho an'ny olon'Andriamanitra de mifamaly amin'ny fitsarana tamin'ny sabata voalohany teo amin'ny tantaran'ny tany, zay midika fa afaka mitsahatra amin'ny asantsika sika ary matoky fa hanatanteraka ny teny fikasany eo amin'ny famonjenantsika Andriamanitra. Ary zany no iantsonantsika ho amin'izany fitsarana izany. Na inona fanazavana entin'ny olombelona, entin'ny manam-pahaizana, na ara-tsiantifika izany, na reo manam-pahaizana momba ny teolojia ihany koa, tsy manova ny fahamarinana zay nampitonain'Andriamanitra mikasika ny sabata izany. Tsy vonina ankeo amin'i Jesosy mandrakariva hitonany toe-javatsarotra sy ny fitsapana mahazo antsika isika. Ny sofin'olombelona indray no anamborahantsika ny olantsika, ary ambarantsika amin'ireo tsy afaka hanampy antsika akory ny fahoriantsika. Ataontsika tsirambina ny fitantarana ny manjo antsika amin'i Jesosy, ilay any afaka manova antsika, manova ny lalana feno alahelo rehetra dia avintsika ka mitondra azo amin'ny lalamben'ny fifaliana sy ny fiadanana. Ry mpiara-mianatra namana, rehefa miresaka amin'i Jesosy, mankeo aminy, mandray ny fitsarana atolony sika, dia mahafaly azy zany ary manome voninahitra azy. De ho ataontsika fanandramana iainana manomboka izao, ny fandraisana zany fitsarana izany, zay fanomezana avy amin'Andriamanitra no foronony mba ho antsika hitondra fifaliana ho antsika manoloana ny zavatra sarotra zay tsy maintsy andalovantsika tsiraray avy. Ivavaka isika. Rainay be fitiavana ny an-danitro, misaotra noho ny loha hevitra zay nomenao tamin'ity herinandro ity. Misintona ny sainay tsiraray avy hitodika ho eo aminao, ka tsy ny sofin'olombelona no handre ny fahorianay, fa ny sofinao zay tsy lalodalovana fa mandre. Ary mamaly ny fivavakay,
manolotra fifaliana sy fiadanam-po anay na dia ao anatin'ny fotoan-tsarotra aza misy matoky zay fa ampy mizara ho anay zay ny arianitra teto ny fahasoavanao ary tondra famelombelomana ho anay reo antso nalefanao atonga anay tsiraray avy ahita fitonina manoloana ny toejavatra rehetra zay mbola andalovanay mihitsy matoky zay fa hitombo amin'ny fahalalananao isan'andro ary ho tsara fifandraisana aminao tsy noho ny ezaka ataon'ny tenanay fa noho ny fahasoavan' Jesosy amin'ny anarany no angatana izany vavaka izany amen. tonga eo amin'ny fotoanany fanatitra ny sekoly sabata isika raha isinay ho fifaliana ny manasanao iaraka iombona amin'izany fotoana sarobidy zany ka ny romanina toko fa 12 no ndeha angalantsika fampahirezana melohany anaovantsika izany fietsika zay andrasan'ny lanitra fatratra izany iarahana miasa aminy ao amin'ny romanina toko fa 12 dia izao ny voalaza ao amin'ny 1 koa amin'izany mangataka aminareo ary rahalano ny famotrampon'Andriamanitra mba hatolotrareo ny tenanareo fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra dia fanompom-panahy mety ataonareo izany andeha haneho ny fanoloran-tenantsika amin'ny alalan'ny fanaovana fanatitra isika koa atao anatin'ity feonkira ity no anaterantsika izany fanompam-pavahana izany. Ndeha hiaraka hivavaka ho an'ny fanatitra isika raha inay tsara zay ny an-danitro misaotra noho ny fotoana sarobidy zay nomenao ny tombon'andro zay natolotra ao ny fahafahana nomenao zay azonay manolo tanana indray manolo tena feno ampifaliana ho mpiara-miasa aminao amin'ny alalan'ny fanaovana fanatitra raiso izany ankasitrao taio mba aefa zay kendrenao azy eo amin'ny sehatra zay tianao anaovana izany amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay ny vavaka amen. Isaorantsika Andriamanitra fa de totosa soamantsara indray ny fitapany anankiray iny tamin'ity fotoana ity enoko fa dia ny ompifaliana taminay ianao nanaraka izany ho an'ireo sokajiny taona rehetra ireo mpiara-miasa rehetra zay nifandrimana tamin'ny fanatotosana dia nampita ny manam-piteny manam-pijery manam-piaino aminao mpiaino ajaina ary manantena mbola iaona finaritra aminao indray amin'ny fotoanantsika manaraka ireo teknisianina ihany koa manao kopakopatanana manao samy mahero tain'Andriamanitra ho amin'ny manaraka indray tompoko velomareo. Faly miarabantsika mandrakariva indray amin'ny alalan'izao fandarina zao izahay ato amin'ny departementan'ny fahasalamana sy ny fahalalana oniny amin'izao fiangonana adventiste mitandran'ady fafito zao eto anivony FMC mitoy hatrany ny fijerevantsika ny reo fikorotanana misy eo amin'ny fahasalaman'ny atoto zay fetantsika tany amin'ny fandarina voalohany ka zanadoa hevitra anankiray no jerevantsika androany indray makasika ny atao hoe hyperactivité agressivité insomnie raha amin'ny teny frantsay izy
fa raha miteny malagasy de le hoe fihetsika mahery sy mitroatroatra ary masika ary mahakasika ny tsy fahitan-tory. Inona indray a ny zavatra azontsika jerena sy fatarina mahakasika izany. Ity hyperactivité ty na toe-po mitroatroatra masitsika ny agressivité de hita matetika amin'izao vaninandro zao any amin'ny tany mandroso ary tena lasa olana lehibe izy io indrindrandrindra eo amin'ny zaza. Tsy eo amin'ny zaza ihany anefa ny zany no ahitana izany ankehitriny fa efa miamseho koa zany eo amin'ny olon-dehibe sy ny tanora, zany hoe le hyperactivité zany hoe tsy hitanao mihitsy zany hoe mipetraka tony ny olona anankiray na ny ankizy anankiray fa mitsambikimbiki na miazakazaka etsero tsy mahay mipetraka mihitsy izy tsika ray aman-dreny zay. De eo ihany koa zany le toe-po le somary masitsika na atao hoe agressivité. De zany rehetra zany zany de efa milasa olana eo amin'ny fiarahamonina indrindrandrindra any amin'ny firenena mandroso. Ary inona raha zany ny antony mahatonga izany? Ny karazana sakafo zay hohanina zany no anisany manana toerana lehibe mahatonga io olana eo amin'ny fitondratena io. Ny sakafo maraina moa zany de efa resana ombenombeny fa matetika anisan'ny olana lehibe mahatonga izany satria kely loatra ny fatran'ny sakafo zay hohanitsika mazana rehefa maraina ny andro. Eo ihany koa zany ny hitany manam-pahaizana fa ny fanapoizinana amin'ny alalan'ny atao hoe plomb zany zay hitan'ny fanadihadiana nataon'ny université tany Pittsburgh tany USA zany fa ny ankizy voapoizin'ny plomb dia misy risque koa zany anana ilay fitondratena misetrasetra zay niresahantsika teo. Inona raha zany ny azo atao? Tokony ampitomboina ny fihinanana ny atao hoe céréales complètes. Ireo zany le karazana voan-javatra miloko matromatroka malotoloto izy ny fitentsika, ohatra hoe vary mena. De reny zany no ampitomboina fihinanana anazy. Ny germe de blé anisan'izany ihany koa zay hitantsika eny amin'ny grande surface ary ny vitamine B1. Ny fadiana mba tsy isian'ny toe-po misetrasetra, ny tsy fahaizana mipetraka loatra dia fadiana zany itony karazana antsoina hoe additif na atao hoe colorant antioxydant. Ireo zany le karazana zavatra ampina amin'ny sakafo zay manome loko, manome endrika, mitahiry azy. Ka reny zany de tena tsara indrindrandrindra fa ny colorant de mifady azy. Eo ihany koa ny siramamy fotsy efa niresahantsika tamin'ny fandarana tany aloha fa io siramamy fotsy io dia manaitaitra izy io ka tsara aminy zany raha ahena. Eo ihany koa ireo zava-pisotro manaitaitra toy ny dité, ny café, any amindreo firenena hafa misy mila atao hoe maté, karazana infusion izy io zany any Amérique du Sud misy anazy io. Reny rehetra reny zany de tokony ho fadiana. Ny zava-pisotro misy alcool dia manaitaitra ary tokony tsy sotroina mihitsy zany izy io. Ny hena ihany koa dia ampahafantarina antsika fa ny hena dia manaitaitra. Ny mofomamy isan-karazany arak'izany fiteny zany moa zany de hoe mofomamy satria misy siramamy ao anatiny, indrindrandrindra fa itony atao hoe pâtisserie raffinée zany hoe ny karazana gâteau, indrindrandrindra ny be crème sy ny sisa de fadiana avokoa zany mba tsy hahatonga ny toe-potsika taitaitra ary tsy mahay mipetraka ozy izy tsika izay indrindra fa na amin'ny ankizy kely ara izany matetika manko tsika de mieritreritra fa fitiavana ny zanaka ny fividianana gâteau, be crème sy ireo zavatra toy izay ka de ampahafantarina antsika etona zany fa mahatonga ny toe-po mirehetrrehetra zany ny siramamy. Jerentsika indray zany ny mahakasika ny atao hoe tsy fahitan-tory na le atao hoe insomnie. Ny karazan-tsakafo antsika ihany koa araka ny voalaza teo aloha dia misy fiantraikany eo amin'ny torimaso. Ny mahatonga ny tsy fahitan-tory ihany koa ny fotoana hinanana ny sakafo na de ataontsika ary hoe sakafo ara-pahasalamana zany dia tokony tsy atao be da be mialohan'ny torimaso. Dia ny fotoana hinanana ihany koa de manan-danja zany araka ny voalaza teo hananana ny torimaso tsara. Ka raha hisakafo-tsika zany de tokony adiny 2 adiny 3 alohan'ny fatorizana zany ny fisakafoanana farany. Ho antsika zay misotro reny dité tisane ozy izy ny fitentsika zay zay
mitondra torimaso ho an'izay tena tsy mahita toromihitsiny zany a dia ray tasy ihany tsara sotroina. Misy andreto karazana zava-maniry reto zany manampy amin'ny fanamorana ny atongavan'ny torimaso a. Misy reny atao hoe malta, ny valériane, ny passiflorine, ny houblon a, mélisse, ny aubépine. De ray tasy ihany zany no tsara sotrotsika alohan'ny torimaso. Fanaovana ditongotra ihany koa malohan'ny torimaso. Ampitomboina ny fihinanana avoanina, ny malta, ny tantely. Eo ihany koa ireo karazana siramamy antsoina hoe hydrate de carbone izay hita any amin'ny mofo, ny céréales, any amin'ny vary mena, ny karazana paty isan-karazany, ny voamadinika, ny ovy, ary misy le karazana salady na anana atao hoe laitue. De misy ihany koa ty atao hoe craquelin na biscuit avy any Bretagne nanaovana anazy ity zany a. Ka ho antsika izay any ampitan-dranomasina any moa zany a, mety mahalala bebe koa anazy io de afaka ampitomboina fihinanana azy io zany a mba hananana torimaso tsara. Ny fadina ara zany na ahena de efa hitantsika ombenombeny fa ireo zava-pisotro manaitaitra toy ny dité, ny kafe, ao ihany koa ny chocolat, ny épices maro isan-karazany a, ny hena, ny fromage maina, ireo karazana protéine isan-karazany a, ary ny soda zany ireo zava-pisotro mamy izay natora izay indray zany a no azo nentina ho antsika indray a tamin'ity androany ity fa de mirary a sabata feno fifaliana ho antsika tsirairay avy. Amen.